Ny olira tomsoa solitenan'ny festival Libertalia zay atao any amin'ny Nosbe Elville ny fadimy amby roapolo fahina amby roapolo ary ny fafito amby roapolo ny volana Mai taona ity taona ity 2024. Te hanazava kely fotsiny amin'ny fandehan'le festival izy io zany efa 5e édition tamin'ity fa efa nanomboka 2013 de fa nisy. Ny tenako tamin'izany mbola nitendry foana atao anatin'le label zany. De andihan'ny fahadimy ty amin'izay nanapa-kevitra angamba ny équipe-n'ny organisateur sy ny équipe rehetra hoe andao atao any Nosbe satria any Nosbe fa haitsika koka. Any zany plage. Any tena fanaovana vacances any sady rehetra mihitsy de tapaka ny hevitra fa ho atao any Nosbe izy io amin'ny 25, 26, 27 mai. Fadimy amby roapolo Mai. Fafito amby roapolo Mai. Telo andro atelona be zao. De nefa kosa départ eto tana tonga de caravane be manomboka aty zany de efa manomboka le fety. Inona ny miainga aty zany tsika? Miainga aty ny artiste miaraka amin'ny équipe rehetra, miaraka amin'ny de andalana mandritra ny roa andro mihitsy le voyage tana. Ka tsy mandrapatonga mo zany de efa mandrapatonga de efa be levina. Tonga ao Maiva tanàna de efa misy fety be janona kely eo le festival Antsohiky ohatran'izay jusqu'any Riamport-ny Ankify. De eo mivadika any Nosbe le 25 tonga any. Rehefa tonga eo Ankify aza mandeha hariva fa manombanomba be ny de ao anatin'izy io misy artiste maro. Izavy. Misy Aniry Jojoby, ny tena koa moa zany ao anaty. Misy Aniry Shine, le Fantamanjava, misy maro misy Edgar Ravatra, Christelle, tsy voaisako eto. Christelle Randry. Misy maro eo. Lizy ozy anao hoe label. Ahoana no tonga lizy efa label efa tena efa satria nisy tamin'ny atombohany nisy groupena musicien miaraka amina olona tia mozika, miaraka amina professionnel maromaro ny fandinika hoe ndao mba hanao maison de production zany eto Madagasikara mba hoe ho ampahafantarina ny any an-dafy mozika gasy ny avy any an-dafy koa mba ndraindray mba misy essence aty de ho atao grande festival izy io. De tany amin'ny 2013 tany izy io no nanomboka sady tamin'izany ary mbola tsy ny public rehetra no asaina fa ny professionnel, ny journaliste, c'est tena curieux anatin'le satria le izy vrai musique ary musique actuelle. Ina nge mahatonga le safidy hoe andao any Nosbe no atao akoatran'le hoe izy misy plage tsara be, misy kely be dia be any. Nandritra ny efa taona izy io efa natao teto an-tanà foana. Nafinaritra le izy fa hafa koa na de tsika mandinika ary hafa koa manao festival amoron-dranomasina. Tonga de mahazo azo rivo-dranomasina. Satria tsy navoatsihela koa zay no nisy le festival Nosbe Jazz tany de zao ty tonga ndray koa ny Libertalia festival. Sady amin'ity tena mahoraka mihitsy satria misy grande scène be eo amorona plazy ao Madio kely eo amin'ny Tati Krisy de eto misy zay te milomano zay te hijery fety mifety ao koa mety misy hatramina course à pirogue misy festival dress code amin'io bikini vrai festival surtout amin'ny touriste avy any ivelany tena mety be amireo io torotsika naraka irakely no vetivety avy eo tsika manentana ny olona hoe tongava maro any amin'ny Nosbe Elville. Kila ur bisa rangku
ohatra iny lohateniny iny a dia ifampisarangotra tokoa sika rehefa any amin'ny festival Libertalia any Nosy-Be Elville le izy fa tsy Nosy-Be etsy akaiketsy akory fa Nosy-Be Elville mandritra ny 3 andro le izy nily teo ohatratry ny ahoana mety azo fantapatarana ve ny endrikendrika izay tontolony 3 andro izay sa isaky ny ariva ihany vao misy etsika le izy aloha zany mazava ho azy fa tsy maintsy mozika ny ban-toerana fa ao anatin'izay misy les grandes scènes misy an'le artiste efa nitonontononiko teo ny sasany après an'iny mety misy hoe after work kely ny filazan'ny vazana azy ohatrany hoe mba mirava festival zany miarakaraka amina public amina toerana anankiray ao amin'ny l'heure bleue ohatrany hoe mba after work after festival after de misesy eo le artiste amin'ny fotoana io zany amin'ny after kosa angamba mety hoe le mpijery koa afaka le after zany mety misy salotra kely échange kely entre musicien na zay mba titi mozika ohatrany hoe mba fifankafatarana zany sady mba échange misy échange karaha isika zay te hanao échange na musicien dia makanesa sady vacances be mihitsy koa ny any amin'io hoe fa io moa zany ino moa zany io andro zoma sabotsy lahady rehefa vita ny festival aiza indray no ahitana ny Uli raha ny Uli manokana no resahana mety mbola tafitafajanona kely any satria any koa nandray misy zany any koa mantsy misy toerana azo amilena kokoa any fa ny tenako mandray anjara amin'le festival tiako azavaina kely fotsiny le zavatra hoentiko ao anatin'le festival efa nazavaiko teo any ngamba zany tamin'ny zataty hoe le projet K5 no entiko eo le 5 gas fa ohatran'le clip misarangotra teo zao iny le projet ko taloha tao anatin'le jazz fusion fa le 5 no entiko eo amin'le festival Libertalia io le projet anao io efa niresahantsika teto amin'ny fandarana izy io ary anisan'ny projet goavana zay ipetrahan'ny fanantenany ny mpitia mozika rehetra amin'izao fotoana zao satria efa betsaka no miresaka an'izy io aiza ho aiza tsara zany zao izy io efa manomboka mandray ny olona ahoana sy ahoana hafa ny tena hoe izy amin'izao fotoana aloha zany tena ao anatin'le miasan'le projet mihitsy zay amin'izao manao audio de mety manao clip mandeha eo de nefa ao anatin'izay misy daty mitorina tsikelikely any indraindray daty privé ohatran'izany zay zao amin'ny dimanche zao manao Madagasikara rapitsy moa zany ao Antsahamanitra misy podium mana jazz be ao de Antsahamanitra ary le festival hoe misy vidim-pidirana sa le Madagasikara le any le any mety misy an'le tsy haiko na bracelet ohatrany io zany efa festival international de efa bien organisé za te hanentana atsika fotsiny hoe manasa atsika ho tonga fa io efa na sécurité na ny rehetrarehetra efa milamina tsara na ny lumière na ny tena ohatran'ireo mincd reny manatrika festival Libertalia fa za fa qualité en son zany qualité en son tonga de tena ohatra mincd fa le izy mantsy le izy mantsy le festival zany raha ohatra hoe amin'ny alina izy de tsara be son fa ohatra hoe festive atoandro izy ahoana zay tsy haiko fa zao atandremina rosa de tara amin'ny lery fa raha vao tara lera efatra ny na ho anareo any toerana ary manomboka amin'ny efatrora eo zany manomboka le festival amin'ny fotoanan'le festival de tena milay be mihitsy raha ohatra hoe amin'le coucher de soleil iny voilà aona le pozina amin'le coucher de soleil tena ohatra hoe eo zany le artiste no mihira de zara de tia hanentana antsika ao anatin'izany hiaraka iady amin'ny sida isika rehetra zany iady amin'ny sida tous contre le sida tous contre le sida tous contre le sida fa mifanteneniko fotsiny de zao tandremo sao de tara ny lera fa satria raha vao tara ny lera de tara lera donc raha ny tiry ty
qui retomani tu magnano tunga senga no way te puti c'est qui retomani tu magnano tunga senga no way so tara lera ny lohatenin'le hira ny di mandeha eo amboniny dia tango ve le gadona zany le gadona gafang fa le olona mandeha tangainky indray moa miankina am'le le inspiration an'zay manao an'le montage satria le izy mantsy projet ny anjarako micomposer an'le mozika ny anjaran'zay manao clip raha ohatra tsika tokantrano any ka sendra mpinanana composé am'izao fotoan'izao dia mbarary anareo azo tomana izay ankono ivadiantsika amin'ny tontolon'ny sakafo ara-pahasalamana misaotra ny uli dia mirary soa amin'ity festival libertalia izay atao fadimy amby roapolo fahina amby roapolo amin'ny fafito amby roapolo ny volana may any Anosy-Be Elville misaotra indrindra mbola veriko eto le tous contre sida iny tsika rehetra tous contre sida tonga ataontsika